Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandarana katechisme d'adulte izay fanaraka roa eto isaky ny alarobia tolakandro amin'ny enin'ora amin'ny 5 ora aty aminay amin'ny 1 ora amin'ny Madagasikara. Indraindray moa miovaova le ora miankina amin'ny zavatra izay atao dia tsara manaraka foana ao amin'ny mur ny fandaharam-potoana. Androany indray tsika hiresaka lohahevitra anankiray mety somary vaovao amintsika ve tsy fantatro fa maniry ahy manokana izy dia nahatonga hoe aleo hanaovana fampianarana androany ny hoe aiza ho aiza ny fipetraky ny maha olona eo amin'ny fiainana kristianina, le côté humain fa tsy le hoe ara-nofo akory. Averiko aiza ho aiza ny fipetraky ny maha olona na hoe le côté humain dans la vie spirituelle. Est-ce que le côté humain a sa place moa ve ny maha olona manana ny toerany ihany koa ao amin'ny fiainana kristianina? Tsy miresaka ny ara-nofo akory, aza fangaro fa miteny hoe côté humain na hoe araky ny maha olona sy ny hoe ara-nofo. Somasina nareo tonga dia mainka hanao raccourci hoe ara-nofo be zany ka io indrindra mahatonga le resaka hoe ara-nofo, ara-panahy ohatrohatr'izay zany hoe ara-nofo be iny olona iny sy ny sisa. Fiteny koa ny hoe tsy azo atao zany satria ara-nofo be, tsy mendrika satria tsy ara-panahy. Tsika dia tsy tokony ho lany andro amin'izany fa ny ara-panahy ihany sy ny sisa. Dia lasa atao sorona ny côté humain, ilay maha olombelona. Aleo angamba zay lazaky le maha olombelona heveritsika zany fa rehefa hoe kristianina ianao zany dia ny maha olombelona ampirimina any am-paosy. Mba tsy lazaiko hoe ariana any amin'ny fanariam-pako fa mba alefahako ny teniko. Zay zany no horesahantsika androany. Mialoha zany dia hivavaka isika. Misaotra anao zay Andriamanitro nomenao indray ty alarobia hariva ity. Tonga ny fotoana izay hianaranay aminao, ny ampianaranay, tsy lovy ny lalànay. Amin'ny anaranao Jesosy, amen.
tsorona amitsika avy hatrany ety am-piandohana fa mialohany idirako lalina amin'ity fampianarana ty a dia efa miomanao a fa ho alan'ny maro anisa satria lazakeo fa maro anisa de tout bord mihitsy zany na zareo na reo namako teolojianina ho maro no tsy ho dakoro amiko efa tsapatsapako sahady ary etsy amin'ny andaniny amin'ny ankilany zay amin'ny andaniny kosa de ao reo humaniste tsy ho faly amiko koa zany hoe les deux côtés zany a samy tsy ho faly amiko androany ka nefa ny justement zay indrindra no mahatonga ahy manao ty fampianarana ty androany fidiko manokana zao loha hevitra zao a mba ahafahana mametraka tsara ny karazana atao hoe nuance satria ao amin'ny nuance no ahitantsika ny fahamarinana tsy zavatra atao safo be masina na koa hoe zavatra safosafona fa le détail mihitsy no zava-dehibe le nuance ahitantsika ny tena fipetraka za manokana dia halako ny toe-tsaina dogmatisme eno tsara ny zavatra lazaiko za tsy miteny hoe dogmatique tsy mba azoazoko ny toe-tsaina dogmatisme le dogmatisme est dangereux za tsy miteny hoe dogmatique a aza afangaro ny voambolana hoe dogmatique sy dogmatisme ny dogmatisme de zavatra ratsy de ho iaho aza afangaro ny dogmatika sy ny dogmatisme ny dogmatika ratsotsorona dia tsy hafa fa ireo fotom-pampianarana fototra izay iorenany finoatsika ratsorona zany ny famaritana atao dogmatika de ireo fotom-pampianarana fototra iorenan'ny finoatsika io le atao hoe fondation de la foi chrétienne iny tsara iny ilaina ny fananana fototra fa tsy olona mitsingevaeva tsy manana fototra ohatsika tsy mari-pototra ary mipetraka mahatoerana fondation azy izy fa miainga avy am'izay fondation zay miainga avy am'izay dogma ijoroatsika zay a no hanorenatsika trano ohatra anao manao trano zao efa tsara fototra dia miainga avy am'le fototra no anangananao zavatra eo no miditra tseritra am'izay a la izy hoe raha ohatra ka lay dogma no tsy ahafahanao tsy misy fikendrena zay le izy tsy misy objectif ho amina zavatra anankiray a dia amiko lasa dogmatisme le izy averiko raha le dogma fotom-pampianarana ijoronao tsy misy fikendrena ho amin'ny fiainan'ny olona tsy mitondra zavatra na inona tsisy impact amin'ny fiainana andavanandron'ny olona dia lasa dogmatisme le izy am'zay ary rehefa dogmatisme dia lasa dérive averiko indray ny dogma de zavatra tsara satria fototra iorenan'ny fampianaram-pinoana zay iorenanao fa io dogma io raha tsy misy impact amin'ny fiainanao andavanandro io dogma io a dia lasa dogmatisme de dogmatique ary ny dogmatisme am'izay fotoana zay de ohatrany hoe olona sclérosé olona tsy misy fandrosona mihitsy fa olona eo de tsy mihetsika eo de ça sert à rien les dogmes am'izay fotoana zay au contraire aza lasa mahatonga anao ho coincé ao anatina dogma antony zany dogma de tokony hoe plus matanjaka ny dogma ijoronao plus ianao manana marge de manœuvre be dehibe ahafahanao a mampiseho zay finoanao zay amy zavatra ety ivelany plus matanjaka ny dogmanao ny fototra iorenanao plus manana marge de manœuvre anao afaka manao zavatra be dehibe hanehoanao ny finoanao fa ny problema misy olona coincé ao ny dogma fa tsy misy manifestation ety ivelany dia lasa coincé iny lazan'olo hoe coincé tratrany dogmatisme dia le dogmatisme am'izay fotoana zay lasa mivadika poison le dogma lasa mivadika poison le dogma tokony ho tsara lasa mivadika pozina satria nahoana ampiasainao le dogma peu importe
lay natiuran'lay izy ahafahanao miimpose ny marina aminao zany de hoe ity no marina zany hoe entinao hanavahanao tena ao anatin'ny fiarahamonina le dogma lasa ataonao fitaovana hampisongadinanao ny tenanao sy hanavahanao tena amin'ny fiarahamonina raha vao tafatsaka amin'ny dogmatisme fa raha le dogmatika de zao hoe olona matanjaka ianao amin'ny fototra ka afaka misadapty amina trangany zavatra rehetrarehetra misy satria matanjaka ny fototra iorenanao zay le nuance tiako asongadina zany de ny problema ny olona dogmatisme dia ny normany no apetrany ho norme universelle apetrany ho norme ho an'ny olona rehetrarehetra dia amiaingy avy am'izay mitsaran'ny olona hoe ty olona ty izy ty olona ty tsy izy satria miaingy avy am'le norme dogmatika fa ny zavatra adinitsika nefa de ity aza adino fa nous ne sommes que des humains io dimension humaine io adinony mpivavaka maro aza adino le dimension humaine na dia kristianina mafana fo azy ianao satria isika dia miaina eto am'ty zao tontolo izao ity ary misy zavatra rehetra zay mitranga eto am'ty zao tontolo zao tia dia misy fiatraikany eo amitsika misy influence de le côté humain am'izay fotoan'izay a dia misy impact eo amin'ny fiainatsika ray manontolo donc zany a aza adino le côté humain les dimensions humaines nya zany dia io mahatonga ny olona miteny anao hoe zaho ny libéral satria tsy azon'le olona le atao hoe libéral aho nya satria le côté humain zany misy anatoerany eo amin'ny finoana fa misy le atao hoe puritain io foana lazaka hoe pseudo puritain na ny piétiste de aminazy zany ny côté humain tsy miconty intsony rehefa mivavaka ny côté humain tsy manana anjara intsony amin'ny fiainan'ny mpivavaka reny ny puritain reny ny piétiste za kosa de miteny aminareo hoe vao mainka ny dimension humaine dia manana ny anjara toerany lehibe ao amin'ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra movetsika manam-potoana mametra-panontaniana am'ireny olona zay mifanerasera amitsika reny ka mety mifanohitra amin'ny fomba fiainatsika ny fiainany na etika io na moral io movetsika mametra-panontaniana hoe inona ny zavatra iainan'ny olona io zay le dimension humaine qu'est-ce que cette personne vit au quotidien mahafantatra ny zavatra iainany marina ve ianao sa ny tombatombana zay apetraka ao sy ny renao ny momba azy sy hitanao azy ray mandeha indroa dia ampy ahafahanao mamaritra le olona manahoana ny fahatsapahan'ny olona io a ny zavatra zay mianjady aminy inona ny ressentiment le olona miatrika problème anankiray teneniko foana rehefa manao entretien pastoral nao ataotsika hoe olona anankiroa samihafa fa mitovy problème mitovy tsisy analana tsisy anapina de raha ohatra zany tao anatin'le entretien pastoral na le dinidinika pastoral natao tam'le olona nanome soso-kevitra na vaolana tam'le olona zany hoe le olona anankiray zany dia mety le izy na nahitany vokatsoa arabasoa raha-batsara raha ohatra aho zany mieritreritra satria naomby tamin'iny olona iny le vaolana zay nomena azy de omeko an'le olona be indray le izy satria mitovy ny problème zareo deo za hoe ka satria mitovy ny problème zareo dia le zavatra nampiasaiko tamin'ny rakoto ihany no ampiasaiko amin'ny rabe io le erreur fatale io le tsy mijery le côté humain lay problème mitovy
fa le olona miatrika an'le problema tsy mitovy. Ary rehefa tsy mitovy le olona dia satria samy manana ny atao hoe dimension humaine-ny tsirairay ny olona tsirairay. Un cas est un cas fa tsy misy copie-coller. Or eo ny problème ny olona rehetra tonga dia manao copie. Mialo zao ny fanao ka mety amiko ka raha matoa mety amiko dia tokony mety aminao koa. Non, tsy mety zany. Mamono olona ianao amin'izany hoe nety tamin'ny rakotana izy dia tsy maintsy ety amin'ny rabe, nety taminao tsy voatery ety amiko raha manatombontsoa zafinandro vao ndraiky. Na dia mitovy tsisy valaka aza ny problème atsika. Satria averiko indray le côté humain adinitsika. Isika tsy machine akory ka hoe tonga dia copie-coller fotsiny ny zavatra izay atao. Eo zany no mahatonga miditra amin'ity fampianarana ty androany. No zany dia mila tena diovina mihitsy raha zay ngamba ny voambolana azy loazana azy, na mila précisena tsara mihitsy hoe raha ny finoatsika tafalatsaka ao anatina dogmatisme dia tsy maintsy tafaroboka ao anatina atao hoe fanatisme ianao na atao hoe extrémisme. Ary ny extrémisme tompoko dia source de toute division. Ny extrémisme tompoko dia source de exclusion. Ny extrémisme dia source de guerre. Azadino amin'ny tantaran'ny fiangonana fa nisy zany atao hoe guerre de religion zany. Ary inona ny loharan'ny purany guerre de religion dia resaka dogmatisme. Azadino fa teo amin'ny tantaran'ny fiangonana nisy zany atao hoe la sainte inquisition zany tamin'ny andron'ny moyen âge. Dia nisy ny tribunal d'église tamin'izany fotoana zany zay hoe zay olona hérétique na hoe lefiretina hoe tsy mifanaraka amin'ny fampianaran'ny fiangonana dia azo midorana velona. Zany ny vokatry ny dogmatisme. Leo zany hoe aka fa tamin'ny andron'ny baribary zany fa sy amin'izao andro zao azafady. Miova endrika fotsiny izy amin'izao andro sika zao. Donc zany za manokana dia mametraka an'izay hoe io tsy 1 + 1 égale 2 amin'ny resaka ara-panahy. Na hoe 1 + 1 égale 3 fa 1 + 1 possible égale 2 fa tsy voatery ho 2 amin'ny olona rehetra satria misy dimension anankiray hafa miditra eo alelalelany dia le maha-olona. Izay inian'ny piétiste sy ny fifoazana mialatsiny manona anarana. Za zanaky ny fifoazana. Mpiandry aho natokana mpiandry tamin'ny 97. Fa ny fifoazana extrémiste dia ireo no lasa makany amin'izay lalana zay. No zany tiako zay ny zavatra anankiray. Zavatra faharoa tiako sarihana tsy hainareo te hizara sary aminareo eto moa fa tsy tafavoakako le sary fa andaso hoe zahako avoaka eto ihany raha ohatra ka mety. Zaso avoakako eto ihany le sary raha ohatra ka mety. Tiako sarihana sainareo lay fresque ao amin'ny chapelle Sixtine ao amin'ny Vatican izay misy an'le sary nataon'i Michel-Ange dia misy an'le tanana anankiroa, tanan'Andriamanitra sy ny rasa-tanan'olombelona mifanatona ohatr'izao. Ho asehoko anareo le izy mialatsiny fa mivantana atsika dia asehoko anareo eto amin'ny écran ny PC eto. Ohatr'izao le izy. Mialatsiny ho anareo zay manaraka amin'ny YouTube fa tsy afaka mandefa azy fa ho anareo manaraka Facebook dia io le izy. Io lay fresque nataon'i Michel-Ange ao amin'ny chapelle Sixtine ao Vatican. Io sary io symbole ngeza be io amiko amin'ny resaka côté humain. Les deux mains, le tanan'Andriamanitra sy ny tanan'ny olona mifanena. Tiako le sary mireprésente hoe ilay Andriamanitra mpahary nahary an'ireo olombelona dia asehoneo hoe tsy kilalaony akorytsika. Tsy hoe akory noforonon'Andriamanitra aho, noharian'Andriamanitra aho, zava-boarin'Andriamanitra aho, asatan'Andriamanitra dia ananany fahefana ka ataony kilalao. Je ne suis pas un jouet de Dieu. Je suis une créature de Dieu. Et nous ça
Je ne suis pas un jouet de Dieu, mais je suis une créature de Dieu. Noharin'Andriamanitra aho, namboariny tanan'Andriamanitra aho, sy ho ataony kilalao, fa inona le jereo tsara le fanatsika ohatr'izao le tanana. Averiko aminareo le sary, dia ho azonareo ty tatongavana. Io le izy. Andriamanitra te hiditra en relation avec l'homme. Andriamanitra te hiditra hifandray amin'ny olona. Zay ny sary zay ny heviny anankiray. Ny heviny faharoa dia ny hoe ny heviny faharoa dia ny hoe vis-à-vis an'Andriamanitra ianao. Noharian'Andriamanitra isika olombelona mba ho vis-à-vis. Hainareo zany vis-à-vis zany hoe olona mitovy lenta aminy ka afaka mifanatrika aminy. Izay hoe noharian'Andriamanitra araky ny endriny isika. Zany zay olona araky ny endrik'Andriamanitra ihany no possible vis-à-vis. Zany vis-à-vis zany ohatra hoe face à face. Zay le endriky le tanana mifanao ohatr'izao. Averiko io sary io s'appelle 16 io dia mampiseho voalohany indrindra hoe isika zavaboarin'Andriamanitra pas dans le but de nous instrumentaliser, pas dans le but de nous utiliser, pas dans le but hoe ho lasa kilalaon'Andriamanitra ka hoe tsy manapidiny fa manaraka azy zay asain'Andriamanitra atao, fa isika dia créaturen'Andriamanitra. Dika inona zay? Créature zay noforoniny mba ho vis-à-vis an'Andriamanitra. Mba olona afaka hifanatrika amin'Andriamanitra, mba olona afaka hiresaka amin'Andriamanitra. Satria Andriamanitra tsika dia Andriamanitra fitiavana, te hifampikasokasoka amin'ny olona, te hifandray aman'olona, te hifandray amintsika. Dia ny antony namoronan'Andriamanitra ny antony namoronan'Andriamanitra anao dia mba ho vis-à-vis an'Andriamanitra, mba ahafahan'Andriamanitra mifanerasera aminy. Zay ny antony namoronany atsika. Dia miditra tsetra zay le côté humain. Salamy fahavalo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahenina no ahitantsika zany. Salamy fahavalo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahenina. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Salamy fahavalo andiny fahatelo ka hatramin'ny fahenina ny anaran'i Jesosy. Raha jereko ny lanitrao izay asany ratsan-tananao sy ny volana aman-kintana izay noforoninao, inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy? Ary ny zanak'olombelona no amangianao azy. Fa efa nataonao ambany kely no Andriamanitra izy, ary nosatroanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy, ary ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambany tonga. Jereo tsara le voninahitra nomen'Andriamanitra atsika, zany hoe nataony ambany noho izy mba afaka hifampiresaka aminy. Zay le hoe vis-à-vis. Za zao ny vis-à-vis-ako dia mivadika. Ny chérie-ako hianatra. Elle est mon vis-à-vis. Donc on est au même niveau parce que j'ai besoin de parler avec mon vis-à-vis. Zay koa ny dikany hoe vis-à-vis an'Andriamanitra ianao. Noharian'Andriamanitra ianao mba ho vis-à-vis dia mitenir compte lay maha olona anao izy, satria tsaroany fa olombelona ianao ary tsaroany fa Andriamanitra izy. Eo mantsy ny madiso eo afatsika. Raha noharian'Andriamanitra isika dia fantany fa olombelona isika. Fantany fa olombelona atsika, ary mitenir compte an'izay maha olombelona atsika izay Andriamanitra. Ny mampalelo nefany ny zanak'Andriamanitra indray no mieritreritra hoe rehefa tonga zanak'Andriamanitra dia tsy mikonty intsony ny maha olombelona. Ianao zany manohitra an'Andriamanitra. Andriamanitra mitenir compte ny maha olona anao. Matoa izy nampianatra ao anaty babaka nampianarina tompony meo anay io ny anasa azy, fa tsy hoe koa rehefa ara-panahy anao dia tsy mila mihinan-kanina intsony. Tsy hoe rehefa la kristianina ianao dia tsy miborosy nify intsony, mialatsiny aho exagéré gabana. Tsy hoe rehefa la kristianina ianao dia tsy mivaky lotsony an'ity vatana ity. Hitanareo gabana ataoko fanahina mihitsy, nampisehoko amin'ny Facebook, nahita anareo hoe za manao musculation sy za miditra salle de musculation. Exemple fotsiny zay par rapport à d'autres exemples. Tsy hoe koa hoe rehefa mpanompon'Andriamanitra na zanak'Andriamanitra dia ny lafiniara-nofo dia apetraka, avela, tsy atopoko. Créaturen'Andriamanitra isika. Ary raha créaturen'Andriamanitra dia
mazava ho azy fa noariny arak'izay koa aza diny zay côté maolona zay izay no anisany antony teiko idirana amin'ity mahatonga ma satria za mijery reny commentaire ny olona any amin'ny Facebook reny a amin'ny fampianarana na amin'ny zavatra zay ataony olona dia mahatsikaritra an'izay hoe tsika zanak'Andriamanitra tsy tokony variana amin'ny fiainana eto an-tany tsika zanak'Andriamanitra tsy tokony variana amin'ny lafiny aranofo de ho zao hoe misy zavatra tsy azon'le olona mihitsy angamba aloha zany fanamarena important be resaka ao ity efa tsikaritro haiko sady fa miala any sady dia ny namako teolôjianina sasany izay manaraka ny foronana pietiste manaraka ny foronana puritain satria izay moa no mahafinaritra ny maro anisy de anao raccourci de hiteny hoe ianao zany ane pastora na ngia teolôjianina manao apologie de la chair ianao zany ane ohatrany manao apologie de la chair zany hoe ohatrany lasa ambassadeur-ny lafiny aranofo ianao aranofo be ianao zany ary ianao masy manao fomba fiteny ohatrany de tonga de zay le raccourci amy zalahy zay aranofo be zao le izy ry teolôjianina namako io sany mitodika manokana amy teolôjianina any misy zavatra zay resaka eto le hoe nofo humanité dia tsy ilay resaka mahampanota avao tsara misy voambolana anankiroa lazany Paoly azy hoe sarix sy soma ny sarix ilay nofo manohitra an'Andriamanitra fa le soma de lay hena lay vatana noforonon'Andriamanitra izay tsara satria ozy Andriamanitra hoe aretan'Andriamanitra fa zay resina natao dia tsara indrindra izany tsara ity nofo ity zaho raha manatsotsy zao anao keny tsara ity nofo ity iza no mampianatra anareo fa ny aranofo dia ratsy ny nofo ratsy dia ilay manohitra an'Andriamanitra tsy ity zany fa ilay convoitise lay filana la chair le sarx mais le soma na le corps le physique est bon satria noforonon'Andriamanitra ary mazava tsara na zay nysoratra masina hoe hitan'Andriamanitra fa tsara indrindra perfecto perfection nefa isika no mampidina grady ny asa foronon'Andriamanitra avao le créaturen'Andriamanitra sy lay créaturen'Andriamanitra tratran'ny atao hoe esclavagisme du péché c'est la dépravation du péché que nous luttons et non le corps humain miady amin'ny fahalovany ota izay nambabo an'ity vatana ity tsika fa tsy miady amin'ity vatana ity isika miady amin'ny fahalovana izay nahatonga ty vatana ity ho andevozon'ny ota isika fa tsy natao hiady amin'ity vatana ity isika ka tsy miresaka an'ilay dépravation de l'homme hoe le fahasimban'ny olombelona noho ny fahotrana akory aho tsy any mihitsy ny resaka et c'est pas du tout mon propos ary azavily any le izy mba ahafahanareo miaro ny position-nareo ary tsy zay koa ny but-ny fampianarana eto fa ny tanjoko eto de zao hoe andehtsika rea hiditra ao anatin'le réalité tsy azoko misy le olona hoe misy olona angamba nefa mipetraka eny amin'ny abakabaka rehefa lasa mivavaka izy andao hidirana le réalité Andriamanitra aza miditra ao anatin'ny réalité tsika rehefa tonga nofo Kristy andao considérena lay maha olombelona la réalité de la vie le factuel le réel le physique le corporel aza dino zay ho anahy ny fiainana kristianina raha zany manontanianareo dia hoariko amin'ny sary na hazo anankiray dia i sary anankiray ndraiky asiko anareo ny fiainana kristianina amiko a de mitovy amina hazo lehibe anankiray asiko anareo misy sary hoe misy fakany tsara mamahatra tsara amin'ny tany tsy olona mitsingevangevana na olona mifiringafringeny fa olona mamahatra amin'ny tany manana racine nefa koa
tahaka an'izay ny hazo nefa koa le sampany tanareo le raha jerenao le sampan'le hazo iny manao ohatry zao de ohatra ny tanana misokatra makany amin'ny atao hoe dimension spirituelle zany hoe nous sommes enracinés dans le monde tsy mangataka aho jesosy tsy nianasoranao azy am'izao tontolo zao fa niarovanao azy zany hoe tsy miala eto am'ty zao tontolo zao ty tsika nous vivons pleinement ce que le monde vit zay le racine ary lay branche misokatra ohatry zao de hoe mais nous sommes ouverts à la spiritualité divine zay ny amiko ny kristianina de ty le sary malaza azy ho asehoko anareo izay sary izay io le izy zareo io hazo io amiko ohatry zao ny tena kristianina misy jereo nareo ty misy fakany tsara mamahatra tsara tsy olona kitaitay bombona ny kristianina olona ancré dans la réalité de la vie quotidienne io le izy misy fototra ijoroany tsara fa tsy olona mitsingevangevana fahatany tahaka an'ireny olona ohatran'ireny olona mifoka bozaka reny mialatsiny am'le fiteny fa nefa koa jereo tsara fa le branche ilay ratsakazo miakatra ty ambony dia mampiseho hoe isika koa dia olona tendre vers le spirituel fanareo makany an-danitra tendre vers tout ce qui est domaine spirituel izany ny tena kristianisme équilibré toko fa misy olona kristianina branche fotsiny izy tena misokatra amin'ny spiritualité fa tsy misy faka de reny olona reny vao misy fampianarana vaovao mipotra de morona makaro izy morona makatsy izy misy zavatra ka manahitaitsy croisade miracle iny satria olona ohatrany branche fotsiny izy olona illuminé olona mitsingevana any amin'ny abakabaka fa tsy olona misy fototra ary misy koa olona enraciné be fotsiny eto am'ty tany ity fa tsy misy an'le branche misokatra amin'ny spiritualité dia le olona rationaliste fotsiny ray zany olona mandeha amin'ny atao hoe rationnel fotsiny de reny le olona tsy mety mino an'Andriamanitra satria agnostique izy za tsy mino raha tsy misy profo za tsy mino raha tsy misy an'zao reny le olona enraciné fa tsy manana branche tsy ouvert à tout ce qui est spiritualité fa manana racine matanjaka izy de misy reny olona matanjaka be le ouverture am'le spiritualité ny fa tsy misy racine izy de olona maivandoa amina fiara-panahy de mora maketsy raha pitizany amin'ny pentecôtiste raha afaka pitizany amin'ny rema raha afaka pitizany amin'ny katolika afaka rovolana izy aty amin'ny protestant afaka tapaboly zany amin'ny apocalypsy zay le problème olona tsy misy fototra fa olona mitsingevaeva amiko zany ny kristianisme dia olona équilibré manana racine ary manana ouverture tahaka an'le hazo io ny any ohatra engatsika amin'ny anazavana ny tilo-hevitra ankoatran'izay za koa nefa dia zay zany le mety tsy fankazahoako amin'ny namako teolojiana sasany za samy tena izy rehetra fa mety misy tsy hitovy-hevitra amiko mitodika aminareo humaniste ndray aho tsy hoe kory rehefa miteny aho hoe le côté humain de midika zany hoe i pasteur io zany za raha azoko tsara de humaniste non je suis pas un humaniste dans le sens que vous le décriviez je suis humain et non humaniste azavaiko tsara je suis humain et non humaniste ny problème ny humaniste masy de zao ny humaniste dia mieritreritra foana izy ohatra ny Erasme fa hoe mbola misy zavatra tsara tavela ao amin'ny olombelona ao hoe mbola misy ampahany eo amin'ny olombelona tsy simba niota tanteraka fa mbola misy zavatra tsara kely tavela ao amin'ny olona de iny zavatra tsara kely tavela iny no atsaraina amin'ny alalan'ny morale izay ny humaniste zay za kosa de aminazy hoe tsy misy zavatra tsara tavela intsony aty anatintsika eo ndray zao de tena mipetraka amin'ny toeran'ny teolojiana hoe simba ny ota ny maha olona atsika rehetra fa eto le nuance enkany mba ho azonareo tsika tongavana
Ny filazana an'izay koa tsy midika hoe tsy humain. Non. Za zany mametraka différence entre le humaniste et humain. Le humain, c'est être amoureux de l'homme. Le maha-olona. Tian'Andriamanitra ny maha-olona atsika. Fa ny problema nahazo atsika dia zao a, ilay capacité atsika manao tsara efa lasa andevoziny ota dia tsy afaka tsika ary zay mahatonga atsika mila famonjena avy any ivelany dia Jesosy zany. Embrigader ilay maha-olona atsika. Kanefa na izany na tsy zany, eto le Andriamanitra dia Dieu est humain. Na dia divin ary izy, alazaiko Dieu est humain. Andriamanitra mbola mahavita mitia atsika olombelona satria nohariantsika. Na eo aza ny faharatsiantsika tanteraka zay tsy mampite-herika dia Dieu est fou amoureux de l'humain. Misy jeu de mots be zany a. Dieu est fou amoureux de l'humain. Jaona toko fahatelo andiny faina amby folo milaza an'izany fa tsy zany mamorona e. Haitsika tsy anjery Jean 3:16. Fa toy izao no ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Azonao soloina izao tontolo izao ny olombelona. Nomeny ny zanany tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Amin'ny teny frantsay izy, car Dieu a tant aimé le monde. Tsindriko io partie io. Dieu a tant aimé le monde. Dieu est fou d'amour pour l'humain. Zay le izy. Satria nahoana? Asan-tanana io. Ny sairanana io. Nandanian'ny rondoany io. Ny fahaizan'Andriamanitra faratapony dia ianao. Sao dia adinonao zany. L'être humain est le couronnement de la création divine. Mialatsiny amin'ny teny varaminana. L'être humain est le couronnement de la création divine. Zany hoe ny olombelona no satroboninahitry ny zava-boarin'Andriamanitra. Aza adino fa niditra conseil d'administration mihitsy Andriamanitra alohan'ny namoronana antsika. Andeha isika hanamboatra olona tahaka ny endritsika. Tamina hariny zavatra rehetra Andriamanitra dia andro voalohany dia natao zany dia nisy zany, andro faharoa dia natao zany dia nisy zany. Fa rehefa tonga teo amin'ny olombelona izy, on arrête, on discute. Hanamboatra ny olombelona. Tena miangaliana. Donc, le côté humain est précieux aux yeux de Dieu. Problemantsika kristiana nefany tonga dia ataontsika koforoka miaraka amin'ilay olombelona le faharatsian'ilay olombelona. Averiko, mahavoatsika kristiana tonga dia ataontsika koforoka. Tsy haintsika ny manavaka hoe ity ilay mpanota, ity ilay ota. Fa tonga dia miaraka vonoitsika amin'ilay mpanota le ota. Andriamanitra mahay manavaka tsara hoe le olona no jereny fa tsy ilay fahotanana aloha. Le olona aloha zay vao lay ota nataony. Isika nefa rehefa mijery an'Andriamanitra, rehefa mijery olona dia le fahotan'le olona aloha no hitantsika zay vao le olona. Jereo mahasamihafa ny masontsika sy ny mason'Andriamanitra. Or Andriamanitra masina lavitra noho tsika. Dieu 3 fois saint. Kadosh, kadosh, kadosh. Masina, masina, masina Andriamanitra. Izy Andriamanitra masina intelo tsy mijery ny fahotantsika fa mijery antsika aloha. Raha mijery ahy Andriamanitra, raha mijery ahy Jesosy, dia izaho raha manatombotsoa Jean-Luc aloha no jereny, zay vao ny zavatra nataoko. Fa rehefa ianao no mijery ahy dia ny zavatra nataoko voalohany zay vao izaho. Le côté humain ambony amin'Andriamanitra. Parce que Dieu est fou amoureux de l'humain. Précision, zay tiako hipetraka zay zavatra. Ary
inona ny moteur zany ao ambadika izy dia ny fitiavan'Andriamanitra. Dieu est fa toy izao ny fitiavana tian'Andriamanitra loatra izao tontolo izao. Dia ahoana ny fomba nanehoany azy? Dia tonga olona izy. Azonareo an-tsaina ve zany? Adalam-pitiavana amin'ny raha olombelona Andriamanitra. Dia nanao ny tsy fanao mihitsy izy. Tena tsy fanao zany hoe Andriamanitra tonga olona izany. Normal ny rahalahintsika silamo tsy mety mihinana an' Jesosy satria fady zany, fady dambo amin'amboa zany hoe Andriamanitra tonga olona izany, fady. Fa nodikain'Andriamanitra ny fady satria il est dingue de l'humain, il est fou d'amour de l'humain. L'humain qui est mauvais, il aime. Nanao tsy fanao mihitsy Andriamanitra mba hafahany mikasika akaiky ny olona. Donc zany raha miresaka an'izay tsika dia zao hoe tsy maintsy miresaka tsika eto manomboka eto indray le incarnation Andriamanitra tonga olona. Tsy miteny hoe réincarnation fa incarnation Andriamanitra tonga olona. Tonga hatrany mihitsy ilay lalana hoe le fitiavan'Andriamanitra tsy sentiment, le fitiavan'Andriamanitra tsy émotion, le fitiavan'Andriamanitra tsy blablaterie, le fitiavan'Andriamanitra dia concret, tonga nofo. Azo ny tsapain-tanana. Ary io zay hijanona hoe zay hitan'ny masonay sy ny tsapain-tananay no ambaranay aminareo zavatra azo tsapain-tanana ny fitiavan'Andriamanitra dia natongavany ho nofo. Satria raha Andriamanitra ary zany manaiky ho tonga nofo, elo tsara ity fampianarana ity, fa vetikany ity. Matoa Andriamanitra manaiky ho tonga nofo humain. Donc l'humain est quelque chose de divin. Matoa Andriamanitra nanaiky ho tonga nofo dia satria l'humain c'est quelque chose de divine. Divine dans le sens hoe tsy lasa Andriamanitra akory sika fa manana ny voninahitr'Andriamanitra ny olombelona. Nosatroan'Andriamanitra ny voninahitra raha olombelona. Salamo favalo mazava dia nataonao ambany kely no Andriamanitra izy izy. Hatramin'ny voalohany mihitsy zany hatramin'ny voalohany mihitsy tantarany raha olombelona, tantarany humanité, tantarany l'homme, l'humain. Dia hitatsika ao amin'ny baiboly ray manontolo manomboka any amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny farany izay le finiavan'Andriamanitra efa hatramin'ny voalohany tao amin'Andriamanitra, ilay Andriamanitra te hanakaiky ny olona. Dia ahoana ny fomba fiezany tena miezaka Andriamanitra mba hahafahany mampita ny sitrapony ohatra, mba hahafahany mampita ny maizy azy, dia nanaiky Andriamanitra hampiasa langage n'olombelona. Io le lazaina hoe langage anthropomorphique, ANTHROPOMORPHIQUE. Mba miangavy amin'ny seria koa mba hanoratra ny anthropomorphique mba tsy ho diso ny olona. Langage Andriamanitra mampiasa ny langage anthropomorphique. Azavaiko avy amin'ny teny anthropos olombelona, morphique le forme zany. Hoe ampiasain'Andriamanitra ny fomba fitenitsika olombelona na dia tsy mahalaza feno ny maizy azy aza dia ampiasainy, merci, ampiasainy ny fitenitsika olombelona mba hahafahany mampita ny hafany. Marina fa tsy mahalaza feno momba azy fa nandefitra Andriamanitra. Zay le hoe Andriamanitra mitady ny fomba rehetra ahafahany miresaka amin'ny olona. Ohatra zao hoe mamaky ianao amin'ny Genesis ary Andriamanitra ohatrany mitsangatsangana tao amin'ny saha. Jereo le fomba fitantaran'ny mpanoratra azy. Fanga moa zany Andriamanitra zany no mahay mitsangatsangana. Fanga moa zany Andriamanitra zany no mahay manao balady. Fa le langage, le fomba fiteny, tsy manao an'izany Andriamanitra fa ahafahanao mahatsapa an'le hoe eo akaikinao Andriamanitra. Dia ampiasain'Andriamanitra le fomba fitenin'olombelona, io le atao hoe langage anthropomorphique. Un Dieu qui se promène dans le jardin. Un Dieu qui se promène
au milieu de sa création. Dia koa hoe mpiandrondry, un berger, mba ahafahantsika manana karazana ide. Aseoko hoe Andriamanitra dia tahaka ny vady sary mpiaro. Zaho izy dia sary mpiaro, vadiko ny Israely. Mba hatsapahany olona hoe tena akaiky an'Andriamanitra ny ianao e, dia ampiasain'Andriamanitra daholo ny langagentsika olombelona hoe mpivady, mitsangatsangana sy ny sisa, mba hahatsapahanao ny maha eo akaikin'Andriamanitra anao. Za manokana dia anisany antony mahatonga anahy passionné, merci chérie, tonga anahy passionné amin'ny langue hébraïque ancien. Anisan'ny passion io. Ny antony dia tsotra. Ny langue hébraïque, ny teny hébreo, tranainy, fa tsy ny hébreo ankehitriny a. Tsy parazara ny fidianan'Andriamanitra n'io teny io. Fa maninon'Andriamanitra ny safidy an'io firenena Israely io. Fa maninon'Andriamanitra ny safidy ny teny hébreo ahafahany mampita ny hafany amintsika. Dia tsotra. Satria lay teny hébreo a dia langue d'un paysan. L'hébreu est une langue d'un paysan. Ny grec, langue n'olona intellectuel. Ary raha mandinika ianao raha fa mijery grec ianao ho anjeranao grec, dia métaphore ny be dia be, illustration ny be dia be, sary anohatra be dia be, zavatra abstrait plutôt e, pardon, diso a, abstrait ny grec. Fa ny hébreu tompoko dia terre à terre. C'est une langue de paysan. Inona ny dikan'izay? Dieu qui a une volonté extrême de se rapprocher de l'humain au plus profond de lui-même. Andriamanitra mitady ny fika sy ny fomba rehetrarehetra hanatonana ny olona any amin'ny farany ambany misy azy. Ka dia zay ny fidianany teny hébreo, satria fitenina tantsaha ny teny hébreo. Donc zany mba mampiseho zay hoe Andriamanitra mihitsy no efa manao ny fomba rehetra. Hatramin'ny voalohany zany Andriamanitra dia efa mieritreritra hoe ahoana ny fomba hanatonako an'ireto olombelona rehetra. Satria misy hantsana be manelanelanana antsika an'Andriamanitra. Deja izy masina, isika palota. Deja izy Andriamanitra, isika olombelona. Deja tsika vovoka, izy fanahy. Donc tena misy hantsana lehibe manelanelana antsika. Fa Dieu a fait l'impossible. Dia nanomboka hatrany amin'ny Genesis a, dia nampiasa an'izay izy farany moa tonga amin'ny Jesosy mazava ho azy tonga olona izy. Eo amin'ny lafiny dogmatique, ny resaka incarnation, ny nahatongavany Kristy ho olombelona, fahatongavany Kristy ho nofo. Matoa Kristy zany tonga nofo a, dia tsara ny nofo. Matoa Andriamanitra tonga nofo dia tsy ratsy ny nofo fa tsara. Andriamanitra mirétablira ny nofo amin'ny toerana zay nametrahan'Andriamanitra azy. Un Dieu qui s'est fait homme. Dia isika moa rehefa miresaka incarnation na ny fahatongavan'ny Kristy ho nofo, dia ny angle hamakitsika an'io dia lafiny ara-pamonjena foana. Hoe tonga nofo Kristy dia toritorina tao kibon'i Maria, dia avy eo nanao ny asa-pamonjena, dia nivonoana, dia any foana ny angle hitondrantsika azy. Tsy diso akory. Fa ankoatran'izay, inona ny impactan'io fahatongavan'ny Kristy ho nofo io, ankoatry ny asa-pamonjena teo amin'ny azo fijaliana. Dia averiko le lazaiko teo hoe Andriamanitra nandray fanapahan-kevitra hidina eo amin'ny toerana misy atsika. Un Dieu qui décide de nous rejoindre là où nous sommes. Asa raha fahidinareo tantaran'i Abraham.
rehefa indray andro iny ny anjelin' Jehova roalahy miaraka amin'ny Jehova ohatra ny pozina anjely zany izy hitan'ny Abrahama de hoe hoaiza ianareo tompoko de avy eo izy midira eo ambanin'ny tranolay fanaovako sakafo ianareo Andriamanitra eritrereto fa hoe Dieu Andriamanitra zany tsy mihinan-kanina mazava ho azy un Dieu ne mange pas un Dieu ça ne mange pas fa jereo tsara le faneritreretenan'Andriamanitra nanaiky ho tonga toy ny olona de mihinan-kanina nanaiky homeny olombelona hanina de i Abrahama zany asa mampahazonao an-tsaina le Andriamanitra mpanome hanina anao maraina atoandro hariva no manaiky homeny hanina asa raha azonareo zany hoe Andriamanitra mandray ho azy ny fahoriatsika dia tiany mba expérimentenao amin'ny tenany am'ilay olona le vatany hoe ohatry ny ahoana kay zany fahoriany raha olombelona zany tsy ohatran'ny mpanao politika hoe fantatro ny fahorianareo vahoaka ho avy matsy zao ny fifidiananareo propagande reo de mavandy aby fantatro ny fahorianareo izy ary nefa miolona mihinan-kany be ohatry ny kisoa fantatro ny fahorianareo fa zao izy nefa tsy manana problema na délestage satria izy manana le groupe matanjaka be any an-trano fa le Andriamanitsika de ozy izy hoe tsy fahafantarana teorika fotsiny hoe ohatry ny ahoana zany fahorian'ny olona zany fa nataony mihitsy hoe aleo zaho tonga olona iaina izany fahoriana zany un Dieu qui partage notre quotidien tena important be ty lazaiko anareo ty Andriamanitra mizara mizara aminao ny andavanandrom-piainanao efa tsy resahako tsony le lafiny ara-pamonjena iny efa mazava iny fantatry ny daholo be fa ny zavatra ampianariko androany de hoe Andriamanitra te hiditra koa ao amin'ny andavanandrom-piainanao mihitsy hatramin'ny détail mety ozana hoe inona ny idiran'Andriamanitra am'zany idiran'Andriamanitra daholo ny détail ny fiainanao rehetrarehetra sexualité économie finance fianarana tout ce qui te touche intéresse Dieu fa tsy hoe zay efa voavonjy zay efa manana fiainana mandrakzay dia ampy anao zay Andriamanitra fa avy anao za non ny Andriamanitra zay dikan'ny Andriamanitra tonga nofo te hiditra te hiara iaina te hifampizara aminao ilay andavanandronao tsy mahazatra atsika ny mandre zany Jesosy mitomany zany fa tomany Jesosy tsy toriana loatra zany fatanareo tiany Jesosy expérience ohatrany ahoana kay zany hoe ory zany de nitomany Jesosy indroany Jesosy nitomany raha anatin'ny soratra masina ny ainan'i Jesosy zany atao hoe nona izany miaraka tampianatra raha tadidinareo mipetraka teo amin'ilay fatsakana izy de niraha ny mpianatra zany nareo aloha miantsena fa reraka ao de izy mipetraka teo amin'ny fatsakana miandry an'ilay vehivavy Samarita Jesosy nona no hitanareo teo ary Jesosy mangetaeta tsy de tian'ny olona loatra ny mandre an'izany hoe aza de toriana loatra zany hoe Jesosy mahatsiaro nona zany aza de toriana loatra zany Jesosy malahelo zany eny tompoko malahelo izy Jesosy tezitra hitanareo ngambany nalainy ny aniko toy izy nazerany daholo ny tsena rehetrarehetra atao amin'ny tempoly hoe ny tranoko de natao trano fivavahana fa tsy natao zo fiaren'jolahy un Dieu humain ary io maha humain azy io indrindra no ananako confiance aminy raha ny Andriamanitro zay nivavahako tsy manana an'izay capacité de compréhension humaine zay dia Andriamanitra tsy azo hivavahana izy rery no Andriamanitra misy eto ambony tany ny Andriamanitra rehetra jerenareo de hoe mafy be ny Andriamanitra eo izy ny Islamo mafy be ny Andriamanitra eo izy ny mpanaraka ny fomban-drazana ok fa za j'ai besoin d'un Dieu qui connaît ce que c'est que la souffrance ny Andriamanitra misy rehetrarehetra tsy te hi-expérimenter souffrance zany non jamais de la vie un Dieu puissant un Dieu tout puissant n'a jamais faim un Dieu tout puissant n'a jamais peur un Dieu tout puissant tsy mety nona
fa ny Andriamanitro mety nona nanaiky nona ny Andriamanitro nanaiky ho faty mihitsy na di Andriamanitra zany tsy mety maty zay no ananako fahatokisana azy tsy hoe no izy mahavita fahagagana no ananako fahatokisana an'Andriamanitra fa no izy manana zay kapasité mizaka izay no zakaiko izy donc ananako confiance izy zay no mahasarobidy an'le hoe côté humain le côté humain de Dieu tsy mahazatra atsika zany théologie zany a ary za manokana za tsy mila mialatsiny a za j'ai pas besoin d'un Jésus coincé ny Jesosy torin'ny olona amiko matetika nitoriny olona taminaritra am'izay a ohatrany hoe Andriamanitra coincé zany ohatrany hoe Andriamanitra tsy mba misangy zany Andriamanitra tsy me zany Andriamanitra insensible amy fahorian'ny olombelona zay no matetika ny impressionko rehefa maheno olona mitory teny a un Dieu insensible amin'ny fahorian'ny olona d'ailleurs Jésus nanomezany fariseo-tsiny an Jesosy hoe le Jesosy nareo ty anie ohatrany il est trop proche des pécheurs ohatrany akaiky loatra ny olona izy Luka toko fa 5 andininy faharoa bakeo nge Luka toko fa 5 ny andininy faharoa zao no voalaza zao ny anaran'i Jesosy de nimonimonna ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna ka nanao hoe ile ity mandray ny mpanota ka miara mihinana aminy azonareo zay mitika teny io dia nimonimonna ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna ka nanao hoe ile ity mandray ny mpanota hoe mandray ary tsy vitan'izay miara mihinana aminy miara mikorana aminy miaraka mifaly aminy zay midikan'io sao de tsy fantatrareo izay nanomezan'ny olona tsiny an Jesosy hoe fa ahoana ary zany Jesosy miara mikorana amin'ny olona izany zany miara misakafo amin'ny mpanota zany mal vu c'est du mal vu un rabbin ne devrait pas être trop proche des gens surtout les personnes infréquentables or le Jesosy tsika de Jesosy akaiky ary misy détail anakiraiky zay mety hisurprendre anao raha mahatsikaritra nareo amin'ny filazantsara rehefa Jesosy mifandray amin'ny olona inona ny zavatra remarquenareo a amin'ny fihetsiky Jesosy io Jesosy io a tena tactile be tactile hitanareo hoe tactile tia mikasikasiky il était proche akaiky ny olona izy tiany mihitsy ny mitsapa olona tiany mihitsy ny mikasika olona zareo tsara hoe ary de nandray ny zaza izy de nametrahany tanany nandray ny zaza de nitrotrony de nametrahany tanany rehefa nanatona azy ny boka dia nametrahany tanany nefa maloto de nikasiany ilay inona moa izy ty ilay jamba zay nanaovany fotaka dia naosony amin'ny mason'ilay jamba zany hoe mikasika c'est un Dieu tactile c'est un Dieu qui veut toucher l'humain tadinareo koa le vehivavy janga ilay lazaina hoe vehivavy janga entre guillemets tafatsiropaka tafiditra tao am'le toeram-panasana zay nanasany fariseo an Jesosy indray alina de ina nataon'ilay vehivavy nanoroka ny tongotry Jesosy nanafotoina ny olona io hoe inona ary no anekely ty kasian'ity vehivavy janga ty asa raha mba azonareo hoe fantatrareo hoe misy sensile hoe le vehivavy manoroka ny tongotry Jesosy iny fomba fanao ny vehivavy janga taloha iny a rehefa mikoatry lehilahy fomba fanao ny vehivavy janga taloha tamin'ny faritry misy an Jesosy iny a rehefa ikoatry lehilahy ka azahoany client io geste io no nataon'io vehivavy io tamin'i Jesosy normal be le fariseo tezitra hoe de maninona tokony mba mizakan'i Jesosy any io vehivavy hoe ale mandeha anyty zay nandrasan'ny olona tokony ho zay nataon'i Jesosy hoe inona ary ty fihetsika ataonao ity fa ozy Jesosy hoe avelao izy
tonga tato aminao ao izy a tsy ny sasanao ny tongotro fa io vehivavy io izy a ny ranomasony nakotsa ny tongotro ary ny volondohany ny namafany tongotro niditra tato aminao izy a tsy misoranao dololo ny lohako ny voloko fa ty vehivavy ity dia lany tamiko avokoa zavatra rehetra c'est un Dieu tactile. C'est un Dieu qui aime toucher les gens, toucher l'humain. Or, c'est un Dieu divin et saint. Zereo le toetra tsika tsy mitovy. Isika vao mba manana fahamasinana kely dia mametra tena hoe ery ambony ery dia tsy hoe tsy mahazo mifandray amin'ny olona rehetra fa tsika kristianina itsika zanak'Andriamanitra dia tsy mahazo mifangaroaro amin'ny mpanota. Dia io zany mahatonga le vazovazoko foana hoe misy olona kristianina mihoatra no Kristy indraindray a misy olona mitady ho kristianina mihoatra no Kristy. Ny zavatra anankiray koa am'le incarnation ny fahatongavan'ny Kristy ho nofo dia misy hevitra ambadika ny hoe raisiny en considération lay fahosantsika. Dieu considère notre fragilité humaine. Matetika masy ny olona rehefa matanjaka dia tsy miconsidéré ny faiblesse-n'le olona vis-à-vis aminy fa tsy maintsy olona matanjaka mitovy aminy ihany no miara-miaina aminy. Hitanareo reny cercle-na VIP reny zay le mahatonga hoe VIP, very important person. Zareo mitovitovy sandry, zareo mitovitovy fari-pananana, zareo samy HP haut potentiel no miaraka, zareo samy intellectuel, zareo samy homme de pouvoir no miaraka. Satria tsy mahay miaraka amin'ny matanjaka ny malemy sy miosa. Fa ny Andriamanitsika amin'ny alalan'ny incarnation, Dieu considère la fragilité humaine. Ary eno tsara, le fragilité humaine dia tena avy amin'Andriamanitra. Le fahosantsika, le mahavoafetra atsika, le mahalimité atsika dia zavatra important eo imason'Andriamanitra. Satria io fragilité tsika io no mahatonga atsika mitady an'Andriamanitra. Rehefa ny olona no tsy mbola malaiky ny mahakely azy, rehefa ny olona mbola tsy mahatsapa hoe limité izy dia tsy mila an'Andriamanitra, n'est-ce pas? Fa le fragilité-nao io mihitsy no partie intégrante ny identité-nao. Ça fait partie de ton identité. Tsy mahamenatra ny fahosana. Tsy zavatra natao horohana ny fahosana. Tsy zavatra natao hina ny fahosana. Fa au contraire, manana valeur angeza be ao anatin'Andriamanitra ny fragilité anao. Hazavaiko, misy philosophe anankiray malaza atao hoe Luc Ferry, L-U-K-E, Ferry F-E-2-R-Y. Nanoratra boky izy, izay boky filozofika, fa hitako hoe mahalaza tsara ny mifanandrify tsara amin'ny théologiako. Hoe l'homme Dieu, zay ny lohatenin'ilay boky. L'homme Dieu. Izy tsy miresaka an' Jesosy le hoe Jesosy tonga olona, l'homme Dieu, zay ny lohatenin'ilay boky. Ao anatin'izany bokin'izany dia zao ny zavatra hazavaina. Ny finitude ny olombelona, ny mahavoafetra ny olombelona, ny fahosandra olombelona, le fragilité an'le olombelona, le mahamortelle an'le olombelona ozy izy rend l'homme humain. Averiko indray la fragilité de l'homme, la finitude de l'homme, la mortalité de l'homme lui rend humain. Ary zay madangereux ny transhumanisme. Ny transhumanisme dia zao tadiaviny zala transhumaniste foanana io le côté fragile anao io. Zany hoe ianao zany mila performant foana, ianao zany olona tsy mety marary intsony, ianao zany dia olona productif foana.
marque de faiblesse zany aretina zany marque de faiblesse zany atao hoe voafetra zany dia zay mahatonga ny zalahy GAFA, Google, Amazon, Facebook ary Apple miroso makany amin'ny transhumanisme satria tsy manaiky an'le fragilité humaine, tsy manaiky an'le mortalité humaine. Or isika ny logiciel nanamboaran'Andriamanitra antsika dia logiciel na fragilité. C'est ça qui nous rend humain. Ny mahatonga anao humain dia satria anao fragile. Fa imagineo hoe ianao raha tsy manana an'izay fragilité zay intsony, tsy manana an'izay atao hoe finitude zay intsony, tsy manana an'izay atao hoe mortalité zay intsony, dia lasa surhomme ianao. Ary rehefa ny olona surhomme dia dangereux satria manana tendance hiécraser ny olona foana izy. Quand l'être humain est super puissant, quand l'être humain devient un surhomme, il devient dangereux parce qu'il cherchera toujours à écraser l'autre. Zay mahatonga amin'ny Paoly hoe ny fahalemeko no fahatanjahako. Ny fahalemeko no fahatanjahako i Paoly. Ary zay no mahafahanao hoe le conscientisation ny fahatsapanao ny mahafragile anao indrindra no mahatonga anao hisokatra ho amin'ny hafa. Ny fahatsapanao fa fragile no manosika anao hisokatra amin'ny hafa ary koa hisokatra amin'Andriamanitra, ahatonga anao hanaiky ho tiavin'Andriamanitra. Matoa zany ny olona anankiray tsy mbola resy lahatra ny fitiavan'Andriamanitra, raha zay ngamba razatsika azy. Matoa ny olona anankiray mbola tsy mandray le fitiavan'Andriamanitra azy dia satria ny probleman'ny olona io dia mbola tsy rava ilay avinavina, mbola mieritreritra ny tena no Andriamanitra izy, mbola surhomme izy, fa tsy maintsy fragilisena ny olona anankiray. Ary rehefa tsapany fa fragile izy dia il est ouvert à l'amour de Dieu. Mavarina les contradictions. Tant que mbola tsy mahatsiaro fragile ny olona dia tsy mbola misokatra amin'ny fitiavan'Andriamanitra azy izy. Fa rehefa fragilisé ny olona anankiray dia il est ouvert à l'amour de Dieu. Io manque io le zavatra banga ao aminao io no manosika anao hiatoraka amin'Andriamanitra. Asa razonareo an-tsaina fa tsy évident mihitsy raha vao teneninao ny olona anankiray tianao Andriamanitra. Tsy zakan'ny olona reny zany hoe Dieu t'aime. Dia hoy zany zany hoe dia tsy zakan'ny olona paster, zavatra mahafinaritra be zany. Raha vao miteny anao hoe Dieu t'aime, cela signifie tu es nul, tu es faible, tu es fragile et tu as besoin de Dieu qui t'aide. Zay ny dikany. Raha ho dikany hoe Dieu t'aime, Dieu t'aime, Andriamanitra tianao. Ny fahatsapanao fa tian'Andriamanitra ianao, rehefa ianao mahatsapa fa tian'Andriamanitra ianao dia satria efa tsapanao fa nul ianao zay, ary tsapanao fa faible ianao zay, ary tsapanao fa fragile ianao zay, dia tsapanao am'izay le fitiavan'Andriamanitra. Io moa ny olona miteny hoe fa ino kay paster mahatonga ny olona tsy mety resy lahatra nefa samy toriana filazantsara daholo ihany. Dia hozy ny olona hoe tsy mbola niasa taminy ve ny fanahy masina, tsy mbola niasa taminy ve azan'Andriamanitra? Tsia, ny fanahy masina dia miasa en permanence amintsika rehetra. Fa ny mahasamy hafa antsika dia zao, tant que la personne n'est pas fragilisée, tant que la personne ne se sent pas nulle, tant que la personne ne se sent pas fragile ni faible, il ne peut pas sentir l'amour de Dieu. Zay le izy. Fa tsy hoe tsy miasa ny fanahy masina, tsy hoe tsy miasa ny tompo. Zay mahatonga hoe le côté humain-tsika tena avy amin'Andriamanitra, important amin'Andriamanitra. Le manque ao amintsika, karazana soustraction zany hoe moins zany, dia manosika handeha vers l'autre. Zay mahatonga ho tia ny vadiko satria misy ny filazaka hoe tiako ny vadiko na tiako ny zanako na tiako ny raitapoako dia misy aveu
de manque. Vous savez, il y a quelque chose qui manque en moi et j'ai besoin de cette personne pour que je sois complet. L'amour, qui dit amour, veut dire accepter sa faiblesse. Oui. Zay mahatonga ny olona miteny hoe dangereux be rehefa ny olona anankiray hony amoureux fa lasa vulnérable. Non, tsy hoe vulnérable, fa le amour zany a, le fitiavana dia fanekenao hoe misy zavatra banga ao aminao ary mila fenonao amin'ny olona hafa. Fenonao amin'Andriamanitra. Andriamanitra no mameno le banga. Ny namanao, ny fianakavianao, ny vadinao, ny zanakao. Sisy à toute forme d'amour. Dia amarana koa azy a, dia zao hoe ozy izy ity tia mpandinika théologiana anankiray ny amin'ny famoronan'ny olombelona i André Ouémin, amin'ny récit de la création, tantaran'ny famoronana, Andriamanitra ozy nahary ny zavatra rehetra ho an'ny olona mba ahafahan'ny olona miaina. Fa mahagaga ozy izy a, mbola misy ny raharaha any hoe mbola misy zavatra anankiray tsy azony hoanina, fa maninona ary? Maninona io raha tsy lesorony tao dia samy afaka ny probleman'ny raha olombelona. Zay ve lazainy olona fa maninona napetrak'Andriamanitra teo voalohany ny hahazo fahalalana tsara sy ny ratsy e? Raha lesorina teo iny a dia lamina tsika dia samy barakay ho ianao. Izay mihitsy nefa le plan'Andriamanitra. Le plan'Andriamanitra dia ny hoe tsy maintsy asiana zavatra banga eo aminao. Fa raha tout est complet eo aminao, dia tu te crois être divin. Tu crois être Dieu. Ny olona tonga amin'izay phase zay a dia lasa diabolika, satanika, satria mahita hoe j'ai besoin de personne. Za ihany dia mahavita. Fa le sentiment de manque tena napetrak'Andriamanitra amintsika mihitsy, misy zavatra bangana mba hahatonga antsika tsy handray tenantsika ho Andriamanitra. Dia ozy izy Beauchamp teny amin'ny teny hoe l'homme peut manger de tout, le ao amin'ny Genesis toko voalohany sy faharoa io, mais ne peut manger le tout. L'homme peut manger de tout, mais ne peut manger le tout. Nakataka ny Ramatovady koa mba hanoratra zay phrase zay ho an'ny olona mba tsy ho diso. L'homme peut manger de tout, mais ne peut manger le tout. Phrase de Beauchamp. Citation de Beauchamp. Zany hoe marina fa azon'olombelona ho anna daholo ny zavatra rehetra ataony sahidiana, fa tsy azony atao ny mahazo ny zavatra rehetra satria lasa mieritreritra ny tenany ho Andriamanitra izy. Feny amarana koa amin'izao catéchisme d'adulte zao dia zao hoe ny tanjoko zany tamin'ity fandarana androany ity, tsy haiko raha tafitako ilay izy na tsia, fa sarosarotra ilay lohevitra ary manaiky aho. Merci chérie. Dia zao hoe te ampihavana ho ny spirituel na ny divin amin'ny resaka humain. Za zany te ampihavana le lafiny ara-nofo sy ny lafiny ara-panahy. Aza ampidivanareo tsony io ry havako. Je veux réconcilier le spirituel avec l'humain. Atsaharo ny fampiedina ny ara-nofo sy ny ara-panahy. Tsy mifanohitra ireo. Tsy miresaka ara-nofo le fahotana eto fa miresaka ny vatana izany. Satria izao ry havako, ny fahotana dia tsy namorona zavatra mihitsy. Le péché n'a rien inventé. Le péché n'a fait que pervertir l'humain. Ny fahotana no edivantsika fa tsy ny nofo, nanimba n'ity nofo ity. Donc tsy hoe rehefa mpivavaka ianao dia mila sobre be. Zay koa sy toe-tsainy hoe rehefa mivavaka ianao dia mba teonao ban chrétien dia il faut être sobre. Le sobre eto le hoe olona
ohatra ny olona malahelohelo lava, ny olona tsy afaka misitraka ny fiainana, ohatra ny olona miafiafy zany, olona frustré. Be dia be ny kristianina ohatra zany, efa jerenao zay tratra ny frustration. Olona tsy épanoui, olona tsy accompli amin'ny fiainana, fa de hoe ilaina any an-danitra no andrasanay. Diso be anao. Tsy le resaka l'épanouissement anao tena fitendren'Andriamanitra mihitsy. Le côté humain-nao mila épanoui. Ary iny olona zay ny Paoly ao amin'ny Romana toko 9 andininy 7-12 ka hatramin'ny 12, Romains 8:19-22. Zao no voalazany Paoly ao, Romains 8:19-22. Romana toko 9 andininy 7-12 ka hatramin'ny 12. Fa izao amin'ny anaran'i Jesosy, fa izao zavatra ary rehetra izao dia samy maniry fatratra ka miandry ny fampisehoana ireo zanak'Andriamanitra. Fa izao zavatra ary rehetra izao dia nampanekena ho zava-poana, nefa tsy noho ny sitrapony fa noho izay nampanaiky azy. Sady nahazo fanantenana koa fa izao zavatra ary rehetra izao, zany compris vatatsika, izao zavatra ary rehetra izao dia ho votsorana amin'ny fanandevozana, zany hoe le zavatra mampahory ty vatana ty tsy maintsy mbola ho afahana indray andro any. Dia ny fahalovana ho amin'ny fahafahana izay momba ny voninahitra ireo zanak'Andriamanitra. Fa fantatsika fa izao zavatra ary rehetra izao dia miara-misainto sy miara-marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny. Azavaiko le Romanina 8:19-22 io, hoe ity vatana ity, ity maha-olombelona ity dia tsy ratsy mihitsy fa no sovalian'ny fahotana dia lasa andevozany. Ary ho avy ny andro izy zay ho afahana tanteraka io maha-olona io dia mba hahatonga antsika hisitraka izay nataon'Andriamanitra. Izay tompoko no mazava-dehibe an'izao fampianarana zao. Iverenantsika le théologie ny famorona na théologie de la création, irian'Andriamanitra isika zanany hisitraka ny zavatra noforoniny. Ary tsy handray ny zava-boary na ny ara-nofo ho fahavalo. Tsy zany mihitsy ny fikendren'Andriamanitra. Ary ny tantaran'ny famorona dia mampiseho mazava amintsika. Na le tantara famorona voalohany io na tantara fahamarorana faharoa io, dia zao hoe ny famoronan'Andriamanitra dia mifantoka amin'ny raha olombelona Adam. Adam veut dire l'humain. Ary ao amin'ny teny hoe Adam misy teny hoe dame. Io dame io dia hoe ra amin'ny teny hébreu, le sang. Ary sy io ra io no mahatonga antsika ho humain. Ny hoe Adam zany dia l'humain na koa hoe le rouge. Humain. Ka ny afatro eto am-pamaranana zao hoe restant humain. Aza mitomany ho anjely, aza mitomany ho surhumain. Ampy anao tsara ny maha-olombelona anao. Ilainao mihitsy le traversé par le manque. Ilaitsika. Hoe misy zavatra tsy banga ao amintsika. Ilaitsika io. Ely ho Andriamanitra io. Ilaitsika ny hoe asiana limite tsika. Fa raha vao midepasser an'le limite isika dia tsy maintsy alai-panahy ho hilaza teny tontena ho Andriamanitra. Kanefany raha lasa Andriamanitra ianao, tsy zakanao zany voninahitra hoe Andriamanitra zany. Nous n'avons pas les épaules larges pour être un Dieu. Nous n'avons pas les nerfs solides pour être un Dieu. Fa lasa manao autodestruction sika rehefa Andriamanitra. Ary c'est en restant uniquement dans la relation avec l'autre que nous restons humains. Ny fifandraisanao amin'ny hafa, ny fifandraisanao amin'ny olona no maha-humain anao. Donc raha fehezina zany le hoe aiza ny côté humain amin'ny fiainana kristianina dia tena avy amin'Andriamanitra.
mba ahafahanao mahatsapa ny fitiavana. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra zay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho azy mandrakizay vahabakisika. Misaotranao Jesosy eo noho ny nampahiratanao ny masonay hoe ay ny maha olombelona anay de zavatra sarobidy, lafatra, tanteraka. Izahay anefa ny te hiezaka anatsentsentsina izany, te hiseho ambony, te hiseho ho Andriamanitra, te hiseho ho dadany, te hiseho ho mihoatra noho ny rehetra, kanjo manimbana izany. Fa ao anatin'ny fahatsapanay fahabangana, ao anatin'ny fahatsapanay hoe voafetra no ahafahanay migioka ny fitiavanao sy ny fikarakaranao anay. Misaotra Jesosy io. Idera ny laza voninahitra ho anao rery any zay fanao hatramin'ny taloha indrindra ka ho anao mandrakizay. Amen. Samita in'Andriamanitra manome fotoananao amin'ny herin'indray raha no mitombo. Veloma tompoko.